Ivadika lafim-baovao afa-tanteraka kosa indray isika mitaky ny tokony anamboarana ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo mampitoy ny distrika ny Osy Betroka ny solombavam-bahoaka Nicolas Randrianasolo. Raha ny fanazavana dia manjaka any an-toerana ny tsy fahandriam-pahalemana vokatry ny faratsiny io lalana io. Dia jerentsika ary izay fanazavana nentin'ny solombavam-bahoaka izay. Mikasika resaka hoe fanamboaran-dalana ity moa zany izy nareo mampiteny mony izy ty mandeha Madagasikara. Efa ray taona amizao zany izy nagneky fa hoe ozerevy nanompoenara amin'ny district Betroka zany. Vo malomalo tao zao dia misy ny brakazy amin'ny lalana ratsy hoe Befangitry hoe i Osy Betroka zany. Kanefa dediany zao tompoko anefa izy miady foana izy hoe averina aminazy ny volany fery ataony zao ny volany zao hoe raha manala zao Tananarivo ty zao maikimaiky izy anao antseto sy any amin'ny tamatavy misy anazy. Nagnino moa toerana misy anay izy anafatolo be tabe io ny sozerevana nagatana zany hoe i Osy Betroka io misy poenara tena gravy. Ka iaho zany manao ansoavy magataka hoe ahasorondreo aloha zany DG-ny ARM io satria tsy mahay gn'asany io zany. De iaho moa tsy afaka hiteny koa hoe avy de asorona ministre-ny travaux publics fa anjaran'ny filoham-pirenena zany manao zavatra zay zany fa hoe hitako zany fa tsy mandeha amin'alina zany ny zavatra ataon'rareo ao ministère-ny travaux publics. Faharoan'izay raha mandala zao Tananarivo zao tsy amboarin-dreo zao lalana am'izao fotoana satria ny antony misy antony zany avolenta zany ao fa naheno fa hoe efa asony amin'ny travaux publics ny volany resaka fera zay nampimenimena zay nanasorona ny DG-ny trésor mampalahelo lesana am'izany zany ka nakay zany ansoavy hoe mba tokony jerevany zareo akaiky zay raha za koa manao soavy ministre-ny premier ministre satria premier ministre miteny hoe tolérance zéro.